Voilà. Salut Joe, ça va? Tu m'entends? Salut Marco, ya. Tu m'entends bien là? Ya. Ok. Je te laisse la parole. On va commencer notre Ok, Marco. Ya, on va commencer tout de suite. De toute façon. Déjà, merci aminareo. Merci anareo présent jiaby. Live neny Marco ty. Famia sosikevitra. Déjà, bonjour tout le monde. Marco namagna tia za tiako olo misy comment stratégie o misy olo tia hagnano raha mampihetsiky atsika à Madagascar. Za mitandregny vidéo de Marco presque isaka izy magnano live, c'est pour ça que za mi-accepter le live ataotsika niany ty. Donc ninaka tsy ataoko maromaro koragna fa na za direct mandeha direct boka. Azonareo? Ça existe le désobéissance atao hoe civique zegny. Azonareo zegny? Ke ireo matanjaka par rapport amin'ny volandreo. Tu vois? Atsika matanjaka par rapport amin'ny raha boakatsika jiaby, la vérité. Ke à partir d'aujourd'hui, stratégie naka raiky fô. Raha volaniko aminareo jiaby, kaza mavoza atsika. Kaza mavoza atsika, atsika zio hitondra signe pour dire que atsika tsy d'accord amin'ny raha ataondreo. Ataoko aminareo exemple, za zio mitondra ty. Azonareo zegny? Lamba malandy izy, mety ataonareo madinidiniky izy, mety fehezinareo izy amin'ny tomobilinareo, mety ataonareo bandeau izy, c'est un signe de protestation. Azonareo? Pendant que SADC izy koa fa avy à une heure précis, volaniko aminareo zegny, anareo mivolagna au top, mangala sifflet nareo tsy mila mandeha amy lalabe antreniky, mangala sifflet nareo tany jiaby, soit mangala rakotry vilagny anareo, soit mangala mikonkoma anareo pendant une heure. Azova andeha tifitra anareo fôtony anareo mitondra signe banda malandy amy lalabe. Azova andeha tifitra anareo, hitan'olo araiky fo magnano obligé olo jiaby mivola ah pare rô ty e, aleo koa tsika hagnano. Azonareo? Atsika koa diaspora, même ivelany aty atsika mahavita magnano raha zegny. Aty tsisy ambassade, admettons, africain aby io eto à La Réunion. Izy koa nisy, za tsy maintsy nitsangana devant rô. Za tsy maintsy mitsangana devant rô. J'invite ailleurs où que vous soyez, en Afrique du Sud, au Canada, partout où vous soyez, ataovanareo signe zegny pour dire non aux distributions de riz, oui à la liberté. Voilà, mbelako anao hely, Marco. Gejo, ouais, merci. Salama daholo. Tsika manana sakafo tsara zay, mana plat tsara zay tsika malagasy a, atao hoe vary amin'anana. Fa androany a tsy sakafo no omentsika fa langage ny entintsika eto aloha zany mifangaretiny zany ny vary amin'anana zany ny langage aloha, satria tsy hoe mizay takory fa fahazarana mandeha ho azy. Donc tsika zany mandeha langage vary amin'anana kely tsika androany a. De tout pour ça misy explication en français ataony Joe a, satria misy namana frantsay amin'ny aina namana. Ok, janiko eto ny resaka protocole politesse nama fa tonga de roso amin'ny tena resaka sika. Manomboka zao zany a ny fanentanana atsika, ny fanomanana ny révolution a zay ataotsika mode révolution a etsy vahoaka io zany hoe ny base nde révolution zany a misy fitakiana ao, tsy maintsy io, tsy manifestation io a fa révolution, satria rehefa mirévolte le vahoaka io zany de tsy misy zavatra maîtrise eo. Rehefa mirévolte io vahoaka io, nahita miavaka eo raha hoe retsy ny vahoaka mitaky a, retsy ry tsisy saina, tsy vao maîtrise io, tsy vao maîtrise io vahoaka io. Efa nyteneniko teto a fa violent ny révolution. Déjà le izy a tsy ao anaty trano fa ivelan'ny eny an-dalambe. Rehefa tonga ny révolte de azadino fa ao daholo ny vahoaka efa membra zay moa fomba fitentsika azy ao, ny vahoaka efa leo. Ao ny politika. Ao daholo ny sahy, ao daholo na ny olona saro-tahotra ary tonga ao. Dia mieritreritsika hoe matahotra eny. Ao daholo ny mpanararaotra. Zany, ao koa ny curieux, manaraka fotsiny. Ny mpanolotra teneniko a, azo atao hoe mpangalatra. Nefa mety tsy mangalatra ny anatin'ny sainy a. Izy tonga ao. Satria ao koa tonga dia misy hoe vengeance fotsiny. Zay ny antony atongavany. Misy koa ao anatin'izany a, manararaotra, manala azy fotsiny. A, fa izay rehetra izay a, n'inon'inona fitrangany dia satria tofoka ilay vahoaka dia miditra mitroatra. Voilà aloha zay ny zavatra teneniko a, je te passe, Joe. Oui, comme je vous dis, hein, atsika mila roa misy arme, arme androtsika de intimidation, dissuasion, zegny arme andreo amitsika. Arme atsika amindreo ndraiky aboakatsika raha tsy manjary nataondreo jiaby. Maro izao, maro izao. Ataovanareo sary volaniko zegny. Même bandeau ataonareo amy lohanareo, daranareo fa tsy ilainareo igny ataonareo amy tomobilinareo, soit ataovanareo amin'ny antenne-nareo, tu vois, pour dire non. Azovy tifitra atsika volaniko zegny amin'ny lamba malandy. Tu vois, c'est ce qu'on appelle la protestation. Atsika tsy agneky. Atsika tsy agneky. Ireo mamonomono atsika vahoaka. Exemple azy io fa misy maire nandeha nivoniandreo. Ae? Exemple zegny. Ireo tsisy raha mazava ataondreo. Aboakatsika image malotondreo jiaby. Zegny tsy tiandreo tsika magnano le live, tsy tiandreo tsika mivolagna ataondreo fa olo tsy maro alaindreo amizay artiste tsika jiaby miaraka amindreo. Zegny iangavia koa anareo artiste mipitsa ma artiste anareo. Mipitsa ma artiste anareo, anareo koa tsy hagnampy zay. Mipitsa tsara beky amin'ny artiste anareo, anareo koa tsy hagnampy zay. Ambilanareo zay hiady, hiady. Zay tsy hamono rô. Après amizay volaniko aminareo zay, filmenareo raha jiaby io, anareo koa mahita na namanareo fa voa bandeau blanc, volaninareo ah ty miaraka amitsika e. Aligny volaniko aminareo, izy koa exemple misy délestage igny, popoanareo vilagny, alevanareo sifflet, sifflet-nareo, tsy mila mandeha lalabe antrenika zegny. Mila mi-avertissement fo rô, zay boka ataon'ny maramila, j'avertis une fois, deux fois, trois fois, je passe à l'action. Azonareo, je passe à l'action. Zegny volako, ataontsika raha zegny vitatsika, iny tsy mampavozo eky, fôtony anareo teo mivolagna, ah zay ndraiky tifirindreo amy lalabe, zay mavozo, anareo agnatin'ny tragnonareo volaniko zegny. Izy koa na araiky nagnano volaniko zegny, nagnano sifflet, nagnano vilagny, tsy maintsy magnaraka olo jiaby. Atsika tamy Barea, ino raha nataontsika? Ireo nahazo. Azovy nivolagna amitsika fa loatsika andeha amy lalabe. Tsisy. Sitrapontsika fo, fôtony atsika ravoravo. A, ny anty atsika malaheloko e, atsika tsy mahavita magnaraha karaha zegny. Atsika tsy volagna artiste volaniko zegny, ambilà rô, ambilà rô fa raha volagnitsika amindreo fô, k'aza manakina zay, k'aza manakina zay fô. Tout simplement. Ambilanareo zay hiady, anareo koa tsy hiady miaraka aminay. Ataovy agnatin'ny lohanareo fa le fitondragna koa tsy eo, zay vahoaka mampidriky vola aminareo. Zay vahoaka, que ce soit eto en France, eto à La Réunion, eto en France, zay mandeha mizaha soirée nareo. Tsy niana anareo nahazo vola hely tambe le fitondragna mpangalatra ty, adignanareo azovy mampidriky vola aminareo. Adignanareo, milefa anareo any eto volaniko zegny tsisy resaka ah non, malagasy, malagasy ray. But-ny gasy androngona Andry Rajoely andraiky Mamy Ravatomanga. Mila miala eo ireo. Zegny tiana ny traitre, sitrany volako aminareo zegny, anareo mialà tany misy anareo eo, aleo milefa là où vous êtes en sécurité. Ino ma tsy madi, bon za tsy hamaly, zegny volaniko aleo tsika fôtony c'est trop grave, amezako aminao fitenena Marco. Mafana ty frère-ko ty a. Tena marina ny zavatra teneniny eto satria hitantsika fa mbola be dia be tsika ny teti-banona tena tsy mieritreritra. Tsy mahatsiaro hoe zao ny zavatra misy. Fa za zany miresaka an'ireo les révolutions foana, io tsy maintsy hisy io. Ny datin'le révolution za anisan'ny manomana. Ny datin'ny révolution ny volana septembre. Ny daty exact mbola misy adihevitra kely fa io aloha zavatra sûr, tsy avant 10 septembre. Zay aty tsina mbola ifanjevo amin'ny resaka Macron aty ivelany mbola ifanjevo amin'ny 10 septembre eto Frantsa, satria zay dia anisan'ny tafiditra ny kany anisan'ny tafiditra amin'ny fanelingelenana ny fitondrana mipinginana eto Frantsa. Donc tsy maintsy miady eo aloha. Ataoko parenthèse kely fotsiny, satria zao mantsy manerana amin'reto vazaha reto, rehefa manana problème le vazaha dia ny étranger foana ny vizan'ny lerony, fa zany tsy ekenay zany. Na olona tsy manana ary dia manana problème amin'ny zalahy zay ny tsy mampety an'izy. Fa io samy manana ny heviny aloha, afaka miteny de teny de manana ny heviny fa antony tsy miady amiko le izy. Donc tsy maintsy miady zay ny 10 septembre aloha. Zay any zay ny parenthèse. Fa teneniko an'lah Rajoelina fa leo an'le Macron ana, le patron ana koa le vahoaka eto Frantsa. Zay ho an-dRajoelina fotsiny. Fa zay miady hevitra kely mbola miady hevitra kely zay am'le date exactement le révolution. Fa izy nefa raha ohatra ka lefa tapitra, ho kopy ve le vahoaka? Ho kopy ve le vahoaka hoe zay le étincelle? Eo zany ny problème hoe zay le topy. Raha ohatra avy eo kosa avy eo hoe raha ohatra kosa avy eo mipoka ny viva, mipoka ny viva, mipoka ny Jembescore de tsy ho kopy ve le vahoaka hoe zay le izy? Raha ohatra nisy précisena le daty am'izay fotoana zay, sy misy erreur, fa tena tsy maintsy mihetsika ny rehetrarehetra sy province. Raha zany io hoan'ny ramaka fotsiny de miara-miletika eo tsika mianakavy. Je te passe, Joe, s'il te plaît. Donc, de toute façon, l'union fait la force. Donc aminareo zay io tsy vitan'olo araiky, io tsy vitan'olo araiky. Zay contre zay tsy raha magnino, tsy magnino. Anareo mahavita magnamia avis nareo izy koa tsy mety raha ataonay, anareo mahavita magnavi avis anareo. Nous, on accepte encore la liberté d'expression, azonareo zay. Nous, on accepte encore la démocratie. C'est pas parce que anareo tsy mirina en stratégie miaraka aminay ataonareo fa tsisy dikany raha ataonay. Za mamaly commentaire sasanao ataonareo fa tsisy dikany commentaire anay. Izy koa nisy dikany commentaire raha nataonareo jiaby, nagnino tsy nihetriky? Tout le monde essaye d'enlever Andry Rajoely andraiky Mamy Ravatomanga. Zay ny volaniko, sasany mivolagna état fédéral, sasany mivolagna zegny volaniko zegny, chacun son truc, azonareo zegny. Le but tsika eto simple: agnadosy le fitondrana mafia assassin qui ne respecte plus le peuple. C'est ça notre but. Le reste, on s'en fout pour l'instant. Soit nareo miambigny amare maregny fa nisy naty koa taty ny vonendreo koa maire ty ny na avo empoisonnement koa agny. Ça, vous attendez que ça, naty mosary koa raiky ty. Ouais. Ka zao liza zareo zay moa tsy hoe manapepina inona fa mampiakatra atsika zay zay mahatonga any amin'ny rahalahy miresaka eto mahatonga any amin'ny teny fa isika mitolo leto zany zao tsika akory tsy hoe anova Madagasikara hoe ho noir ho lasa blanc, zay tsy vitatsika tsy any, fa miady tsika zany zao anjarako ny anjaranao ny anjaran'ny rehetrarehetra miady tsika. Tsy ataoko hoe amin'ny niveau atsika fa ataoko hoe miady tsika zao amin'ny taona atsika am'izao fotoana zao ataoko hoe génération. Ny anjaratsika de mandrodana an'le rindrina mainty, le rideau mainty manakana atsika ny fahafahana, manafaka atsika ny ialana am'le jadona, azonareo, ahatongavan'ireo taranakitsika eo amin'ny hiram-pirenena mba ahafahany ny hiram-pirenena tsika hoe sambatra tokoa izahay. Ny aditsika de zay mandrodana an'io, fa eo avy eo mandrodana antsika zay fotsiny, fa ny tanora ny rina, ny taranaka ny rina fantandreo ny atao rehefa hitany hoe mazava ny lalana. Tsy mora le mazamazina le tolona ataontsika am'izao fotoana zao, satria ny antony mazavaiko tsara, ny antony mahamazina an'le tolona am'izao fotoana zao efa miady tsika zao, miady am'le devoly de mbola miady koa tsika am'le fanabeazana an'le ankizy am'izao fotoana zao, hoan'le ankizy ireo, satria ny fitaizana am'izao fotoana zao tsy moramora sy indrindrindrindra fa le tanora, satria le tanora malagasy am'izao fotoana zao efa tafiditra ao amin'le toe-tsaina le facile, le argent facile, azonareo. De isika zany efa tadiditra am'le rêve américain, nefa le rêve gasy raha mbola tsy takatra azonareo. De isika am'izany zao de ny antsika ny aty noloavina ny arita tanana zay nanaovako hoe maza ny tontolo ty fa samy mitany, samy mitany. Salut Joe, c'est à toi. Oui, non, mais de toute façon, zay volaniko anareo ka za mavozy resaka la France zegny. La France zegny reo fa tsy agnatiny zo ao. Reo fa tsy agnatiny zo ao, de toute façon, zay volaniko maromaro tsy mety volaniko eto, ça c'est des, tu vois, ils en ont marre aussi. Reo koa fa empaka amy raha mandalo reo mahay. En même temps, la France est occupée à faire autre chose. Azonareo zegny, ils sont occupés, même problème en France agny fa trop fa tsy any Macron iny raha ty ataony. Même hitanareo ro général aby io koa fa commence mitrangana, fa empaka koa izy amy Macron. Donc, il faut profiter du système. Exact. Il faut profiter du système. Atsika ndraiky manginy fo le moment avy SADC avy volaniko zegny. Atsika manginy, au contraire, tokony aboaka atsika fa atsika tsy agneky. Atsika tsy mila le fitondrana ny Andry Rajoely io. Izy voafily tamy corruption depuis le début. Mbola mangalatra koa izy jusqu'à zio. Ah? Abadoany vahoaka malagasy. Io nefa fa tsinitsika. Sasany fa nileva, atsika fa niala, sasany fa en France, sasany fa losy ivelany, mais c'est plus pour nous. Io génération ny taranakatsika afara. Karaha re mandrenitsika niady volaniko aminareo zegny, nataotsika zio eto, niady rô. Il faut pas qu'on arrête ce combat. Il faut pas qu'on arrête ce combat. Ça veut dire que izy koa nambelatsika ady ty, dika zegny fitiavatsika tegna c'est trop. C'est pas parce que ny anty atsika tafitraka nahita namatsika any mijaly atsika nginy. Atsika nginy. Dikan'zegny tous ceux qui osent pas parler ireo complice karaha ro africain avy ao, les SADC, les représentants de SADC, c'est des complices qui mettent les pieds à Madagascar. Là, même si Andry Rajoelina a payé son trophée, il va continuer à payer pour que les gens y viennent, pour dire que voilà, je suis légitime, on m'a élu. Zay fo le raha tadiaviny. Zay fo il est prêt à payer. Karaha rô zio, izy man comment ça, mividy vahoaka amy vary. Mividy vahoaka izy, avy aty on va s'amuser. Azonareo zegny. Donc, il faut qu'on continue, il faut io volaniko aminareo zegny tsy mora magnano raha. C'est du marteau thérapie. Mila vangoa vangoa isan'andro. Mila boaka raha tsy manjary ataondreo. Fa maro atsika magnano io. Natoa Andry Rajoely masaky mivolagna fa kaza mitandregna anareo amy Facebook ao. Natoa izy masaky mivolagna fa 12 fo rô ty, ça veut dire que mizaha izy fa mbola mandenga koa izy. Azonareo tsy tokony za la place na za tsy mivolagna foe. Azonareo tsy direko. Natoa izy mivolagna dika zay atahorana atsika. C'est juste une question volaniko zay, il faut que la peur change de camp. Ny antiantsika mavozo fôtiny fa voavoatifitsy namatsika taloha io amizay tsika ro mitifitifitsy, non, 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 volaniko izy koa resaka lacrymogène allo alevanareo lamba may lamba volaniko quoi, serviette, il faut le mouiller. Raha zay fa nataonay, il faut mouiller mandiana izy koa fa lera izy io. Pour l'instant, on fait la préparation. Prochain objectif volaniko aminareo zay SADC, il faut que la communauté internationale mahita raha mandala Madagascar. Zay volao amaizinareo siny ataovanareo resaka vilagny izy koa fa mandeha délestage vangovango anareo le vilagny volaniko zegny vango anareo sifflet io amizay filmenareo ty raha nandalo Madagascar izy koa tsy sakinareo alefasanareo karaha nareo mandefa tous les informations azonay izy io anareo mandefa i zay mirelayer zay ny rôle eto le diaspora. Donc c'est à nous de relayer. C'est pas parce que atsika niany fa mitafitraka niala tanjazana atsika tsara atsika tsara tsy tia tanjazana atsika volako zay, on n'avait pas le choix. Ireo mbola mahita zo tsara io volaniko zay, ils sont complices du système. C'est le système qui est pourri io tsy vahoaka ny adala io tsy le système employé ndreo, il est pourri. Un état central peut être bien izy koa izy apetraka tsara fa il faut pas que ça profite volaniko aminareo zay olo telo hevitra karaha io miprofite raha zay a. Donc zay volaniko. On continue, Marco. Normalement, j'ai plus d'autres choses à dire. Fa zeny volaniko, atao préparé fo. De toute façon, volaniko aty koa misy renseignement koa eto. Anareo kasa mavozo anareo. Atsika protégé par le droit de l'homme. Izy koa ireo nitifitry une fois, ireo koa nitifitry une fois amy vahoaka maro, io nefandreo. Io nefandreo. Oui, c'est vrai. Voilà. Non, kaza insulter ro, ils ont le droit, volaniko zay, ils ont le droit de répondre, c'est normal, on connaît la liberté d'expression. Ireo tsy mahavita. Voilà. Oui, c'est Nde vrai. izy Marco. Le izy zany Joe, a, la peur a déjà changé de camp. Efa any amin-dranazy, matahotra izy zao. Même si on va dire ils sont armés jusqu'aux dents, ça c'est pas un problème. Fa tsorona tsy tsorona aminareo zany le izy a. Eto tsy misy iaina 200 ans akory eto. A. Fa raha zay ny fandehana dia hafa indray ny fandehana am'izay fotoana zay. Fa zay ty aty ty a, tolona ty a, dia natao ho an'ny taranaka irina, ho an'ireo zazany irina any, sy ho an'ny firenena. Zay no anaovantsika ty aly ty a, mba iainan'le taranaka nirina any a, mba inona zany, mba hiaina amin'ny rariny sy mihitsy le vahoaka malagasy amizay, fa tapitra teo ty resaka France Afrique, tapitra teo ty resaka capitalisme ty a, mba ho tapitra teo ty resaka démocratie fosika ty. Zay no tena idina eto. Aloha le Malagasy mba hiaina amizay. Ry zareo foza eo efa tsy mijery nininona intsony reo, ny tenany ihany ny fantany. Reo fa tsy manana afa-tsy ny désir sy ny plaisir, zay ny tena ataony eo amin'ny fitondrana eo. Zay nohanina misy any, vola misy, donc izy tsy mivaky loha am'zareo, tsy mivaky loha izy. Droit de tutelle am'zareo mbola quelque part mbola autorisé am'le bandy reo. Ary ny problème tsika tsy Rajoelina ihany na i vato bleu ihany ny problème tsika, zay koa ny tena mbola problème, tsy reo ihany ny problème tsika, fa reto le karana reto koa mbola problème hafa koa azonareo. Oui. Tsy piako manokana mihitsy ny karana, raha zavatra fantatro fotsiny no lazaiko anareo, no lazaiko roa fotsiny nareo, ohatra roa fotsiny fa be dia be, ohatra roa fotsiny ny eo amin'ny polisy resahantsika io a, karana ny tena deban'io. Io fitsarana resahantsika, fitsarana io a, karana mbola deban'io. Ary ho taraky zavatra na olona vao niresaka tamiko nilay avion a avy any Madagasikara izy moa, dommage izy raha matoa raha vandy angamba mety hoe mitopony teo le olona niresaka amiko, Marco izy tena resahany le olona amiko izy eo akaiko a, hoe lasanay Madagasikara amy 2027. Tena tsy nahateny izy, tsy andriko za tonga taty à Paris izy, tsy andriko hoe inona no lazaiko, fa de zay le izy, tsy manana choix tsika, tsy maintsy miady a, tsy maintsy miady amizay tsika. Ary zay no nilazako anareo hoe ny amarina kazy hoe ino ty izy, nisy nanontany hoe fa inona moa zany no tena ifikiran'ny lahy am'ty tolona ty, Marco, inona ny place tadiavin'ny lahy? De hoe zaho tsy mila place nininona aho a, foziny adala fa nefa namana zay, tsy mila place nininona aho, zay no ataoko an'lao a, ny zavatra ataoko aty ivelany efa vita io révolution io, nininona ataoko aty ivelany a, mody a, de zany ny premier gardien ao amin'ny fonja ao Antananarivo ao na tsy efa na Manjakandriana, za ny premier gardien na tsy mandray karama ary de vitan'ny lahy de dada foza hoa de zay tena de vitan'ny lahy hoe mifandehana, satria za tsy manana tamora, satria tamora be dia be ny innocent. Fa za moa zany resaka mbola any aloha, manjary mitsambikina aloha amy baoly tsika de manjary loby a, mbola indrindra zany, fa eto aloha tsika manomana an'ity révolution ty, araky ny teneniko foana hoe isy aloha manifestation eto Paris a, une semaine avant ny révolution, de mbola veritra any a ny daten'ny révolution a, tsy alohan'ny 10 septembre. Zay no nitsako tenena iresaka an'le, si tu me permets. Non, tu peux parler d'abord, après je vais parler de SADC. Annonce-toi d'abord, je vais parler de SADC après. Ouais, ok. Non, mais comme dit Marco, on continue, hein. C'est le combat, hein. Zay volaniko, io tsy taranakandreo nefa vita andreo. Hitanareo aloha koa fa resy, reo milefa, zanakandreo fa préparé ndreo. Nintsika mbola tavela, reo jiaby milefa. Tu vois? Neny volaniko, c'est eux, ils en ont rien à foutre de nous. Ces gens-là, ils en ont rien à foutre de nous. Eux, ils sont là pour nous manger, tu vois, pour nous manger. Zavanareo ino raha ataondreo zio? Préparendreo SADC, olo jiaby, comment ça, bloquendreo, tu vois, andesindreo olo jiaby, ataondreo publication ny téléphérique. Mais qu'est-ce qu'on s'en fout des téléphériques? Téléphérique zegny tsy mety hoanigny, tu vois. Anareo zio volagna fa téléphérique, il y a plus d'embouteillage. Non, à La Réunion eto misy téléphérique, mbola feno embouteillage. Azonareo zegny, c'est le système qui est pourri. Teo Marco nivolagna resaka le karane. C'est pas que le karane, il y a les Chinois, il y a tous ces systèmes karaha franc-maçon eto. Azonareo zegny, agnatin'ny zo misy koa côtier, misy le merina, misy jiaby. Ça, c'est le système qui est pourri. Il faut le mila ravagniny, ah, mila ravagniny raha jiaby zegny. Donc ireo misy vola, volako zay, tous les kidnapping regninareo io, c'est entre eux qui se font. Areo mankadalatsika ataondreo fa tsy haitsika raha jiaby. Ils ont déjà fait ça comme ça avant, aloha nandry Rajoely nangala pouvoir, fa karaha zegny kidnapping regninareo maro, kidnapping maro, kidnapping. C'est leur système qui est comme ça. Mila stopper nareo. Leur place, volaniko aminareo zegny, c'est en prison. Leur place, c'est en prison. Ampodindreo raha nangalarendreo jiaby a, c'est leur place, la prison. Atsika zio ne à Madagascar, c'est une prison à ciel ouvert, à ciel ouvert. Anao ty volagna, anao tsy mahazo mivolagna, anao icontrareo, anao éliminena a, même asa tsy amaizandreo anareo, usine, y a rien qui est fait. Mais nindreo ndraiky, nindreo mandeha, système indreo mandeha tsara a. Zay mahita, volaniko, Madagasikara mandroso, c'est qu'il faut qu'il enlève le truc devant ses yeux. C'est pas possible sinon, c'est pas possible. Tout le monde est en train de pleurer. Pleurer en silence, qui va vous entendre? Qui va vous entendre? Donc faites du bruit, faites-vous entendre, faites-vous entendre, tapez les mains, je sais pas, mais faites des signes, faites des signes que vous êtes prêts à réagir. Mais on peut pas seul, on peut pas réagir à votre place. Ok, bon. Hitantsika zany zao a, ny SADC zany a ho any amintsika zay, satria le filoha peuple miaraka amin'ny lehibe an'ny SADC. Reo SADC reo a, le SADC reo, zavatra tsy azonareo an-tsaina zany, fa reo SADC reo a, le izy manao costard eran'ny tanana amintsika reo, ho avy eo reo a, reo tamy 2009 sy 2010 reny a, reny niteny reo no niteny hoe sans qualité Rajoelina, reo bandin'ny SADC reo tam'izany fotoana zany. Ary reo bandy reo a, olona tsy an'asa ny ankamaroan'ireo, tsy manana n'inon'inona ny ankamaroan'ireo. Ny hitako zany tany Afrika, za tany Afrika nandeha tany tery tany a, tsy manana n'inon'inona ny ankamaroan-drahalahy reo. Fa ao amintsika izy a, manao vacances izy a, eh ben Noël avant l'heure ny andry zareo a. Zay izy indray zany ny ahita bizina am'ireo saika tena hoe matingizina samy izy am'ireo SADC reo zany zao ny ahita bizina amin'ny tanànao, ohatran'ny tamin'ny androny Simao mahazo affaire immobilier tam'ireny. Sisany hoe tonga, sisany hoe andamina ny tanàna, andamina ny firenena malagasy. Inona natao? Naka vola fotsiny izy a tamin'ny Rajoelina ahafahany manao propagande, satria izy nilatsaka tany amin'ny taniny. C'est ça. De tonga dao amindray le SADC am'izao fotoana zao. Inona ny ipetrahany amintsika ao? Inona ny ataony any? Mihinan-kanina izy, de mandeha izy, de mitainy no alatsany ao amintsika. Zay zavatra ataony ao. Efa tonga moa ny alina, de anariny zay. Voilà, c'est comme ça. Fa reo bandy reo a, tsy reo tsy ny reconnaître ny Rajoelina tamin'ny 2009, tamin'ny avril 2009, de niala SADC ny avril 2009 a, niala tamin'ny SADC Madagasikara, de avy eo niverina. Azonareo fa io ka hitanay firenena miverina, de miverina izy, normal nako a. Zambie reny ny tonga de nanipika nangataka ny rano Madagasikara ao anatin'ny SADC ny Zambie. Zao izy menakabo izy mibetsaka indrindra tonga ao Madagasikara. Ay, tena hitanay bady le olona. Misy membre ny SADC, misy membre azoko tamin'ny telefona, satria niaraka taminazy, malgré le namako moa de efa mpiaraka amin'ny SADC fa le. Le Ficalux azoko tamin'ny telefona nahazo Sadeka ray aho, tena soulagé mihitsy any, tena niresaka tamin'ny Sadeka. Hainao avy eo ny asan'ny Sadeka, ny promouvoir sy ny défendre ny la paix et la sécurité. Zay ny asan'ny Sadeka, ny prévoir et défendre la paix et la sécurité. Zay tena le bandy, fa tsy mivoyager a, de manger a, de mibaiser. Zay no ataony Madagasikara, ka manana raotra izy satria le mpitondra aminahy dondrona. Zay aloha ny teneniko hoe pasteur Goajo. Oui, on va finir, Marco. De toute façon, les présidents africains bio, ils sont réputés pour être des vrais corrompus. La plupart des présidents africains, ils viennent pas au hasard. Ils ont reçu quelque chose. Si ils viennent, ils ont reçu quelque chose. Que ce soit à Maurice ici, que ce soit à Maurice, que ce soit aux Comores, que ce soit aux Seychelles, que ce soit tous les membres là qui vont venir là. Soit ils ont gagné quelque chose, soit de l'or, pour dire que Andry Rajoelina, ah, za mamim-bahoaka, or que ils en ont rien à foutre en fait. Ils en ont rien à foutre. De toute façon, le rôle de SADC, si on savait c'est quoi leur rôle, eh ben, ça aurait bougé. Aujourd'hui, quand vous regardez SADC, il n'y a rien. Il n'y a rien. Tsisy valiny. Tsisy valiny. Afrique, tous les pays qui sont plus rentrés là-dedans, qui sont partis, ils commencent à bouger. Mais le reste, ils s'enfoncent, ils s'enfoncent, ils s'enfoncent. Parce que ça ne marche plus. Le système France-Afrique, c'est fini. Il faut que les gens arrêtent de. Tu vois. Mais moi, en tant qu'ancien militaire, je vous dis, zay teo mandeha séjour l'Afrique zay, je connais. Que ce soit Centrafrique, Mali, tany jiaby, j'ai fait un petit peu. Eko, ireo volaniko aminareo zay, ils sont baignés, ils se baignent tous dans la corruption. Comment atsika boka Madagascar koa? Corruption, on est né là-dedans. Izy koa mbola politicien ao Madagascar ao fo, je suis désolé. J'ai du mal à leur faire confiance. J'ai du mal à leur faire confiance. Donc, un bilan, le reste là, ils vont venir dans nos nouvelle génération. Za, parce que, roko, izy koa tegna mivolagna, ah, une place tianao. Za tsy mila place, je répète encore, je m'en fous, moi je suis bien. Za tsy mila place volaniko zegny. Mon but, c'est que Madagascar ne va plus courir vers la France, ne va plus courir vers Maurice. Comment après ils sont expulsés? Je veux que Madagascar soit comme tous les pays indépendants. Aujourd'hui, nous ne sommes pas indépendants. Hein? On est encore des mendiants. Hein? Toi, tu n'as vola. Donc, qu'est-ce qu'ils vont essayer de faire, quelque chose d'autre? Ah ben, ils vont voler l'or, ils vont faire des trafics d'avions, des trafics d'êtres humains. Zay frarement Madagascar tous les jours. Des scandales sur scandales. Hein? Tous les étrangers, ils viennent là-bas violer nos enfants. Ou envoyer en Arabie Saoudite nos enfants ou au Koweït. Et vous acceptez ça? Donc, voilà, zegny naka e, on bouge, voilà, et naka vita Marco, tsy haiko anao mbola misy raha volaninao fa, voilà, merci anareo nitandreny. Voilà, j'espère que c'est bouger. On va mettre fin, hein. On va mettre fin ny resatsika, fa za manaraka vaovao foana, mahazo vaovao foana, tsy ao Antananarivo ihany fa na any amin'ny renivohitra ny province, na any tenatenany lalany tanàna kely any, mahazo foana vaovao, fa mila mitenir tsika. C'est vrai fa tena mafy ny ady io, a vu amin'ny manaraka tsika miresaka amin'ny maran'iny, vu tsy afenina aminareo, a ho anareo tsy mahafantatra hafa, ho ana malala fantatra hoe andrareo ny armée, vu ohatran'izao fotsiny, fa misy problème le ngeza be ao. Zay no resatsika manaraka zay, fa merci daholo, a de samy Merci. mila velona. Merci tout. Merci Marco. Ok, merci. Salut, salut. Ok. Salut daholo.